Bonsoir, bonsoir daholo. Efa saika tsy hanao an'ity vidéo ty ihany fa oza hoe manambany tena raha manao an'ity vidéo ty a. Ohatrany hoe manamary tena koa ve, dia nefa à la longue ça me saoule. Misy miteny anahy hoe anaty commentaire sy ny sisa izany hoe: "Rija, ndriky ohatrany hoe tsy maty zany ny sipa ndry, ndry mitsikitsiky be foana, manao publication anaty Facebook foana, ohatrany hoe tsy maty reny toety." Ohatrany hoe zay zany fandraisany olona izy satria za manao publication foana. Déjà, de un aloha, fantatro hoe raha teo izy a, dia tsy tia ny mahita ana malahelo hitomany foana eto a. Fa zay fantatro hoe zay, fantatro fotsiny izy a, dia fantatro fotsiny hoe zay. Eo ihany koa le resaka hoe vie après la mort, eo moa ny hoe paradisa sy ny afobe a. Eo ihany koa le hoe makaiza ny fanahy, mirenireny eny ve? Dia mieritreritra an'izay aho hoe na hoe dans tous les cas zany a, misy foana ny vie après la mort, fa tsy hoe maty dia tapitra hatreo. Dia no fandinihako an'izay, dia mieritreritra hoe anoany izy a, mety mahita anahy koa, mety mahita anahy mitomany, dia nefa mafy aminahy mahazo anahy, fa mety mafy be aminy koa no mijery anahy hoe andray dia mitomany fotsiny ty izy, nefa za tsy afaka ny hampangina azy akory a, tsy afaka ny hampaherana azy akory. Dia ohatrany hoe mampijaly anazy ndray koa zany anatin'izay. Raha zay lafin'izay ny jerena, dia tsy maintsy hoe miezaka ihany koa zany amitraka manoloana an'le izy. De deux, 50 000, 58 000 followers zao. Ao anatin'ireo followers ireo a, tena tsapako tamin'iny zavatra nahazo anay iny a, hoe betsaka ny tia sy tena manohana tamin'ireny a. Misy olona miteny anahy, mandefa message, mbola tsy fantatro akory: "Rija, tena mampalahelo anahy ianao a, fa mba tianao cadeau kely anao a, tongava aty amin'ny salon-ko ianao a, te ataoko volo, ataoko soin." Ohatran'izany, olona tsy fantatrao akory fa tena miteny anao hoe malahelo, miombom-po aminao a, tsy mahatsapa ny zavatra ianao fa tena hoe malahelo anao fotsiny a, dia miombom-po aminao. Dia zany zavatra izany ataoko hoe mankahery zany. Misy koa mandefa message anao hoe: "Rija, anaty tonom-bavako ianao." Olona tsy fantatrao akory fa tena miteny hoe anaty tonom-bavako ianao. Eo ny olona fantatra ihany koa miteny hoe: "Rija, vavaka ao andry foana." Dia amiko hoe rehefa manao effort ho anao ny olona, dia manao effort ihany koa za de mon côté, fa tsy hoe ny olona efa manao effort be anahy dia za hiteny hoe hitolokony fotsiny ah, mafy le izy. Dia tsy ho afaka mandrakizay mihitsy le alahelo. Raha fahatsapako anahy aloha, dia tsy ho afaka mandrakizay mihitsy le izy a, fa hoe mianatra miaina miaraka amin'le alahelo. Dia ny fomba ahafahako mianatra miaina amin'le alahelo a, ny fisokafako a amin'ny olona hafa sy fanekena ny fanampian'ny olona hafa. Ianao tsy azon'ny olona ho ampiana mihitsy raha tsy mandray an'le fanampian'olona izay ianao. Dia rehefa te hahery ianao zany a, dia mandray ihany koa izay fankaherezan'olona izay, manao effort ianao de ton côté. Eo ihany koa ny havana sy ny namana. Misy olona mifampiantso amin'ny namana amin'ny 9 alina ohatra, samy mitomany eo zay, ay nalahelo be a, ohatra zany. Dia samy migogogogo kely eo aloha, dia tonga maraina, dia mitsikitsiky, dia miteny ah ndry ty tsika e, dia miezaka mitsiky satria izay le izy. Tsisy ninona azo ataonao na hitomany ianao na haninona ianao, tsisy ninino, tsisy hoe solution hoe raha hitomany ianao dia miverina izy, raha zao dia izao. Et de trois, ao anatin'ireo 58 000 followers ireo koa, fantatro hoe misy ny mitsikilo fotsiny, mijery hoe ohatrohatry ny indray ny zavatra ataony ao, inona indray ny zavatra azo kianina ao, te hi-rassurer izy hoe tena malahelo be ve le olona iny, tena malahelo tokoa ve le olona iny, ahoana. Dia mi-apaiser an'zareo ny mahita anao malahelo, mahita anah malahelo moa zany, satria misy miandry fatratra an'izay hoe hitomany a, dia tena manontany tena hoe ahoana, mahafinaritra be ny olona ve ny ahita anah hitomany, dia hoe hitomany eto aho, izay no mba fifaliam-pony. Nefa za tsy hanao an'izay satria ny fahatsapako hoe anatin'ireo communauté ako ireo misy soutien be dia be azoko ihany koa, ka na eo ary ny alahelo dia miezaka mamoaka zavatra positif hoe zao no soutien-nareo anie, dia mijoro ohatran'izao ihany aho e, na malahelo arany. Iza koa moa no miteny anareo fa reny olona rehetrarehetra eny amin'ny arabe hitanareo mitsikitsiky lava aminareo ireny, na ao am-piasana ary hoe bonjour dia efa nitinitika lava aminareo ireny, hoe olona tsisy problème ireny, olona tsy malahelo ireny? Mety misy amin'ireny hoe avy ny suicide ohatra ny havany, mety misy tsy misakafo ao an-tranony, mety misy ihany koa izao ohatra vao avy nisaraka tamin'ny sipany ohatra, fa mitsikitsiky izy satria zay tsy ampisehoany anao mihitsy hoe ity aho tompoko fa malahelo, na hoe anaporofo amin'izao tontolo izao izy hoe jereo fa tena mitomany, fa matoa mitomany dia malahelo aho zay. On n'a rien à prouver à personne. Je parle pour les personnes concernées zany. Ny olona izay mitovy toerana aminahy ihany koa tsy mila, tsy voatery naporofo amin'ny olona rehetra izay hoe malahelo izay vao tena hoe malahelo tokoa, fa tena malahelo izay fa miezaka fotsiny, miezaka. Dia ohatran'izay ireny olona rehetrarehetra hitanareo ireny, tsy voatery hoe mitsiky izy dia hoe tsisy problème, na hoe hanao publication ato anaty Facebook aho dia midika hoe faly aho, na hoe izao ve ny fomba fisaonan'i Rija. D'ailleurs ny deuil zany amiko tsisy lalàna mifehy hoe tsy maintsy ohatran'izao, tsy maintsy manao ohatran'izao ianao, na hoe manana 3 volana ianao hisaonana, na hoe anatin'ny 2 taona ianao tsy maintsy publication mitomany foana nalefanao eto, na hoe zao. Non, samy manana ny fanaovany azy ny tsirairay dia amiko hoe rehefa mbola tsy ianao ilay concerné, rehefa tsy ianao mahatsapa an'ilay zavatra hoe ianao tokoa ny eo amin'ilay toerana, dia t'as pas ton mot à dire. Tsy afaka hiteny mihitsy ny ianao hoe tokony izao no ataonao, Rija, satria tsy ianao za, tsy ianao mahatsapa an'ilay zavatra iainako. Dia merci beaucoup aloha, merci beaucoup an'ireo mpanohana tato anatin'ny page tamin'ny encouragement rehetrarehetra, satria hitako hoe tsy irery tamin'ireny fotoana ireny. Dia nareo ihany koa anisan'ny manome hery be anahy ahafahana miatrika an'le situation. Dia merci beaucoup satria tena mitouché be anahy le izy hoe tena misy olona mbola tsy hitany masoko akory ny tena ohatrany hoe havany izany ny fandraisana anahy, ohatrany hoe izy izany koa ilay nitondram-pahoriana. Dia merci beaucoup. Dia ho an'ireo izay mankahala sy mitsikilokilo ato anatin'ny page ato fotsiny hivérifier hoe malahelo tokoa ve za sa tsy malahelo, valiny dia malahelo, fa za tsy hamoaka publication hoe tomanimany be ato aminareo ato dia azafady indrindra, malahelo aho milazana aminareo fa tsy hanao an'izany zavatra izany dia mivavaka ho anareo ireny mivavaka ho anareo ireny mba tsy ho tratra ny zavatra ohatran'izao nareo, satria amin'izay fotoana izay raha sanatria nareo tratra dia hatsapa hoe ay ve ohatran'izao ilay izy e, mafy tokoa kay ilay izy. Fa zay, mivavaka ho anareo mba hiova ny perception des choses, mba na compassion kokoa amin'ny olona nareo, fa tsy hoe me ny olona dia mieritreritra hoe faly daholo ny olona rehetrarehetra. Tsy haiko e, zay reraka be ny foko sy ny saiko sy ny fanahiko, fa bonne nuit daholo nareo.